Yeah!
Yang terjadi cikas, sampai balik terima, kami juga cikas. Yang terjadi cikas, sampai balik terima, kami. Ya, tumpulai tumpulas. Angka filem oleh Betukua, luar biasa lah yang orang mandiin, mana bunai cajina, saya dida, India dida, anau. Anda matiwa, filiwa republikani matakaskara, sinu patinao, tunga etu, atapu kanani ambilpere mvuti na karate, ka uzewe, karapena, tunga suwa etu anei, yanariu. Arken baza katika jabi, refa nisi ni fatuga bari madeni, dia nisi ni pranga ni kabari zeta, nesa ni masabete. Kamia lwaze, mangatika zehei, Atu ane pete barapeta, banga buaka ele talentane, misi, animasyon ele tontrenda chika, eto miliona eto. Mieluna desaloka barke, miandavyo chika. Atu, andani ratwa, andezen somazanga chika. Mba ita remande chika, asyeo chika, ni talenta chika. Afalefa, ale pasari, ale pasari. Isa Ajeba tu fluan republika di Madagaskara sianau rabatu fadu. Ajeba tu prime minister le ben gouvernement sianau rabatu fadu. Yanareu pikamana gouvernement rabatu flu left ni antemera pirinena sianareu sumpava bawokan Madagaskara miarakam. Ajeba tu flu left ni antemera ndula sianareu Lula miarakam. Tupu klasy, tupu kivavy, milahara amboninahitra, misy atsika tsirairay avy, indrindra fa isika mpiara-miasa, namana, ray aman-dreny, mpianatra tao anatin'ny tontolon'ny fanabeazana. Mbola tsara e! Soa zay. Andriamatoa filohan'ny repoblika. Any amin'ny vavany ankizy io no ahitana ny marina. Henonao tsara teo fa nankasitraka ny reto zanabahoaka reto. Nankasitraka ny ezaka vitanao tato anatin'ny tontolon'ny fanabeazana
Zay no marina satria ny ankizy tsy mba mandainga izany. Eto tsika dia hitokana amin'ity trano sekoly, sekoly manara-penitra EPP Matsaiborilahadama. Izy tia dia anisany ireo sekoly maro be manerana ny Madagasikara, satria araka ny lazainao foana de hoe tsy misy distrika dino na ray azy. Eto Ambilo be fotsiny de misy sekoly manara-penitra dimy. Ankasitrahana anao zany satria tena tsy adinonao koa reto katita kely zanabahoaka ireto. Anisan'izany a misy manara-penitra ihany koa izay karakarai ny fiadidiny primatura izay saorana ihany koa radio matoa primaristy. Ny fanaganana sekoly manerana ny Madagasikara de mitsiratra ny voninkazo ene tsaha isan-kerinandro misy mipotry tsara nyizany voninkazo zany andre matoa finoa, ary de maro satria enina amby dimampolo amby zato sy arivo maro zany, sivy amby valopolo sy telonjato nefa vita tanteraka. Mitovy amin'izany a ity EPP manara-penitra izay hotokanantsika eto ity, ka tsy mbola misy navita ohatrany zany andre matoa finoa, fa ianao angamba no champion champion a champion fanabeazana nandritra an'izay taona maro ny fandimby izay, satria tamin'ny taona efatra amby enimpolo sivanjato sy arivo no nisy sekoly teto, ary maro ny ankizy ato raiky amby zato sy arivo nisisika tany anaty lakilasy tany, ary nahazo an'ity sekoly vaovao tia de mba miaina ao anatin'izany fenitra iraisam-pirenena zany izy ireo a, ka tsisy mihoatra amin'izay sa atao kory koa. Ankoatran'izay andre matoa finoa dia anisan'ny tetika asa nataonao, satria ity sekoly tia misy salle informatique anaizao teny amin'ny université vao mba nikitika clavier andre matoa finoa, nefa ny ato ny ankizy préscolaire telo taona hatramin'ny dimy taona efa manao informatique kirakira tablette, zany natao hoe fampandrosoana. Ankoatr'izay dia misy fampisakafoana anato nanome tetibola ianao isan-taona ho an'ireo sekoly mane maromaro vitsivitsy manerana ny Madagasikara, ary marihana fa eo valo tapitrisa eo nisy any ankizy misitraka fampisakafoanana any an-tsekoly ankehitriny dia dina amin'ny tsifanjarin-tsakafo sy ampiakarana ny kalitaony fanabeazana. Ato dia nandefa volanao andre matoa finoa raiky ambe folo tapitrisa fampisakafoanana any ankizy mandritra ny dina amby fitopolo amby zato andro de misakafo aty ampianarana any ankizy. Zava-dehibe zay. Ankoatr'izay dia mandefa ihany koa caisse école ividianana lakre e banche sisa eo amin'ny telo hetsy sy ray tapitrisa isan-taona io ato amin'ny caisse école ety. Ho lava ny resaka raha tononona eto daholo ny zava-tsoa izay ataonao anatin'ny tontolon'ny fanabeazana andre matoa finoa, fa ny fehany dia hoe raha azo no lokoina lokon'ny fanantenana io lanitra io a de mety ny lokoina ihany, satria zava-tsoa no azo miaraka aminao a fitondram-panjakana izay taritinao a ny tara-pahazavana izay hoentinao indrindrandrindra atao anatin'ny tontolon'ny fanabeazana. Fa zava-boarin'Andriamanitra moa io, tsy afaka ataontsika an'izay fa ny fahasoavana isaky tokantrano, satria isa tokantrano de misy ankizy izay misitraka an'izany a tetikasa ny fampianarana tsara kalitao zany a manerana ny Madagasikara. Eto dia teny fohifohy kely
Voniti sa teo fitodrana no andre matofolo dia in lalany lala tsarotra satria lalana kotra ny diranao satra satria latsaka amin'ny tany fireneny fa zongo bye bye kotra na sekolo manara-penitra vita godorano sosasosa ny lalana makany amin'ny fampandrosoana ko tsy aleo ve toizana kely lavidavitra mba toizana kely dimy taona zay tsy mangataka roapolo taona fa mba toivana lavidavitra kely a fa lalana goatra raha tsy natahoranao nidirana vo maika fa lalana efa tsara ka isosa ho azy ny fampandrosoana fa ny fehana dia matofoloa raha matony vadinao ihany koa satria raha matony ialy rajoelona sady filompan'olona ny fikambanana fitia dia miasa mafy ihany koa anatin'ny tontolo ny fanabeazana manorona lakilasy mampisakafo ny ankizy any an-tsekoly sisisa sisisa ka dio gagnon nareo vady fa de mirary soa mirary soa samytahin'andriamanitra fa lalana koa mbola ho lavitra fa eny foana izahay a manohana anao mankasitraka tompoko saratsika azazanao mabe hoany minitra fanapaza mpirenenatsika minatsapana babe asio reke ravoravo tsyretsy ravoravo ravoravo satsy ravoravo ya vavaka vona karaky atsika amy lalanao voloa baibay gadra fa eto ndraiky baibay abadoagna mara satsy mary ampiala baibay abadoagna baibay baibay zaka tsika jiaby eto ma atsika boka la mpianary ety mbola hely ampianagny fomba atsika boka zaza malala fomba mba bady falala fomba atsika raha misy manome kingantany hoe apitsika mare regniny filoatsika raha misy manome kingantany hoe bon ampoditsika amizay misaotra président misaotra pré alapitsika jiaby misaotra président misaotra pré asika vaty asika dj misaotra président misaotra dj misaotra président zay zay aiotsika azafabe aiotsika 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 zay ia mbola tsara tsika jiaby ravoravo sa tsy ravoravo asoteraka sika ke mabeka ravoravo tsika retrareta le hira teo de hoe nofinofinao
vina vina nao tateraka amin'irantsika tonga eto amin'ity toerana ity satria dia tateraka ny fanamboarana ny EPP manara-penitra ho an'ny zanatsika. Ramatoa ministra ny fanabeazana fototra mitodika aminao manokana satria misy anarany manokana izay hoe fanabeazana fototra izay. Ny fanabeazana no fototra hoentina mamola vola olom-pirenena vanina, olom-pirenena izay andray anjara mavitsika amin'ny fampandrosoana ny firenena ity, ampitandrify azy tsirairay avy na eo anivon'ny fokontany na eo anivon'ny district na eo anivon'ny faritra, eo anivon'ny firenena iray manontolo a dia mila olom-pirenena vanina isika. Ahoana tokoa moa no handroso ny firenena raha toa ka tsy ampy na atao ambanin-javatra ny fanabeazana izay no natonga antsika nametraka tao anatin'ny velorano hoe ny fanabeazana dia anisan'ny velorano izay nataontsika. Ka ny fahavitana izao sekoly manara-penitra izao dia midika fa manampy ary indrindra mikolokoly ary indrindra mitaiza ny zanakitsika eto Ambilobetsika mba anana zany fampianarana manara-penitra izany. Noho izany dia fitokanana ity EPP manara-penitra itya izay mazaka mpianatra 600 ny mpianatra zay afaka hianatra ao anatin'ity toerana ity, ary ny toerana izay apetrantsika eto a dia manara-penitra dolony eo araka nytereny madame ministra teo na io ny W na io ny fitaovana satria misy sala informatika eo. Fa indrindra ny mpianatra ato dia hisitraka ny atao hoe cantine scolaire, izany hoe hisakafo maimaimpoana mandritra ny taom-pianarana iray manontolo. Araka ny teneny madame ministra teo hoe maro ireo zaza malagasy tonga any amin'ny oniversité vo mianatra an'izany informatika izany. Manova tantaratsika ankehitriny satria mpianatra tsika ny zanatsika, ary tsy atao hoe any amin'ny faritra hafa ihany fa noho ny fitiavana Ambilobe manokana reto zaza reto, satria araka ny teneniko hoe betsaka ireo zanaka avaratra avaram-pianarana mahay afaka mandray anjara amin'ny fampandrosoana ny firenena. Zay ny tsy nampisalasala anahy rehefa nisafidy hoe izy natao prime ministre, nabetsaka amin'ny manaratsy nalaiko amin'ny prime ministre avaky avaratra tokoazotovivavy miara-miasa izahay a ny fanampy izahay a ampandrosoana nyity firenena ity. Tia EPP tetia dia tao anatin'ny pipana ny vola izay tantany ministera no nakana anazy, fa tsara tsy fantatsika ihany satria ty tsika dia tsy miratso diso a eto Ambilobe, fa mbola misy ihany koa ny ary avaratra. Ny any avaratra dia andray matompona ministra mihitsy niteny hoe alô mba ho ataoko ilay EPP, nanolotra EPP ho an'ny mitovy an'izao ary avaratra ary be deaibe ny eto amintsika ny EPP ny lise fa mankany Mahajanga ianao dia mahita an'izany hoe lise André Resampa izany, mahita an'izany fianarana maromaro Filbert Tsiranana sy ny maro isan-karazana any Amantsara any ary misy an'ny prime ministre taloha koa ny anarany, iza moa ny anaran'ilay EPP any Amantsara iny. Ka zah eto dia miteny hoe le EPP atao ry avaratra ry tokony mba ataontsika amin'ny anaran'ny prime ministre mba hametraka dia tanatsy ny zavatra izay apetraka mba hipetraka eo anatin'ny tantara. Eketsika izany sa tsy ekena? Mety sa tsy mety? Izay izany no ataontsika, atao tena raitra mihitsy io. Ankoatran'izay a mianatra misy boky aza sahirana ka vao mainka moa tsisy boky. Zay no natonga antsika zavatra izay volenao androany a tsy voatery hoe rapiso tonga dia isy vokany, tsy mora ny manao raha, tsy mora ny manao zavatra, fa ny zavatra afaka lazaina kosa dia mizotra mankany amin'ny fampandrosoantsika. Zay no nanaovana hoe ny EPP rehetra manerana ny Madagasikara fa indrindra ny atao anatia EPP Matsapa
matsaburi lay dama dia amena fitaovana mahazo diksionera daholy ny mpianatra rehetrarehetra ato amin'ity sekoly ity. Diksionera manazava ny teny malagasy ka manazava ihany koa ny teny malagasy, ny teny frantsay, mba hahafahana mifehy ny teniny vahiny, fehezina ny tenintsika fa ny teny vahiny ihany koa dia mila fehezina. Zay ny nanaovana ny rakibolana tsara ihany koa vo metomboka any amin'ny taona voalohany zanantsika miditra ato amin'ity EPP ity dia mahazo diksionera na rakibolana tsara misy sary eo, dia misy ny teny malagasy, ny teny frantsay ary ny teny anglisy. Ohatra hoe mitenitsika hoe paoma, inona dikany paoma amin'ny teny malagasy, ny paoma amin'ny teny anglisy, ny paoma amin'ny teny frantsay. Amin'izay mba mahazo tsika rehefa miresaka amin'ny olona na teny frantsay io na teny anglisy. Aty ampianarana amin'ny ambaratonga fototra ohatra zao a dia apetratsika zany hoe tsika tsy miteny hoe baibay goatra fa baibay a ny abadona fa dia mahay ny zanaka ambiny be, mahay ny zanaka avaratra vao mankaila fitaritra kokoa to platony vary ekena sa tsy ekena. Ankoatran'izay dia fanomeza tokony efa napetratsika hoe mila apresiena zay nanao ezaka, noho izany a dia nametrakitsika fanomezana bisikleta zay mafy izy io a, zay nangatahantsika tany amin'ny gouvernementa indiana hoe inona ozy izy ny zavatra laharampamehana aminareo. Dia niteniny tenako hoe te hanampy ny fampianarana PTB ireo ankizy izay mandeha tongotra mandritra ny ora maro, mandritra ny ora maro vo tonga any ampianarana any an-tsekoly. Noho izany a dia nametsika tovy eto amin'ny tapis rouge tany azafady le menamenty le grena bisikleta ho an'ny mpianatra zay mendrika indrindra, dia indrindraindrindra ihany koa ny mpampianatra. Ka anisan'izany zany reo akizy zay afaka CPE, reo akizy zay afaka BEPC dia omena an'izany bisikleta zany ihany koa. Fa zao amin'ny faran'ny taona isika ato amin'ity EPP ity tapitra ny trimestra voalohany a ny akizy zay premier ka hatramin'ny cinquième, zany hoe premier de la classe premier dia ny deuxième, ny troisième, ny quatrième, ny cinquième isaky ny sekoly a dia amena bisikleta avokoa madame ministra ato amin'ity sekoly ity. Ka tsy ho adinitsika ihany koa ny mpampianatra, misy a ny mpampianatra izay mampianatra ary tena misy vokany zany, satria ny monsieur Tompotina Justin ohatra dia 23 ans de service izy ary zao ny zava-dehibe ny ankizy nampianariny a 100% ny résultat ny CPE. Noho izany a dia omena bisikleta ihany koa ny mpampianatra. Io bisikleta io moa dia natao mihitsy hoe inona ny bisikleta mifandraika amin'ny zavatra filaintsika de hoe sady mazaka olona mazaka entana, dia zay zany nanaovana anazy, afaka mitondra entana ihany koa ity a ity entany ity. Mpianatra moa dia afaka ataony eo aloha ny kitapo a dia en cartable dia mandeha izy hatramin'izay. Ka ny mpianatra zay mendrika indrindra zany na ny laureate dia ambinitsoa zay tonga eto a Estrelita Mariana zay ny anarany zany a, dia omena andria zany io bisikleta io a, dia omena andria ihany koa ny tablety zay zany tablety teo e tonga dia mahazo tablety ihany koa izy a zay ikabary kely ndri ameo teny kely aloha zany olona laureate zany mba ametsika teny kely avy miakatreto ndri dia tsy napoziny ity tsy nomanina aoa fitaovy ary ny teny fisaorana sy ny kabary. Miarabanao zay président tonga eto, miarabanao misaotra anao président nanorona sekoly manara-petsa rehetra manera nosy anara ny ankizy mba mahera. Merci anao nagnameza cadeau. Yeah.
Fiaminana tsara tonga hatramin'ny farany a ho tafita soa amin'ny fianarana izay ny zavatra apetantsika. Ny teny hitako a nandritran'ny omaly ravoravo ny vahoaka an'Ambilobe. Hatrany Voemara mandra-patonga aty Ambilobe a tena faliana, tena ravoravona. Misy mikikiky, misy mitabataba, misy mandeha teny an-dalana retraretra teny. Ary ny teny mihitsy tamin'ny vadiko hoe sao dia lazainy reto fa tsy filopere kiky zany ohatran'le mahita ny za mantsy tia Michael Jackson ihany dia mahita ny klipiny ireny misy mihitsy nitorana fa tsisy aloha nitorana fa nikikiky amin'isy fa dia zany nidika fa nifankatitsika nifamatry tsika tsy afaka fa tsy maintsy mandroso Ambilobe, tsy maintsy mandroso Madagasikara. Misaotra tompokila makasitraka tompokivavy. Bravo, bravo, sotsika tia bravo, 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 sotsika tia bravo. Raha misy manome tingantsany hoe iangaviakatsika mazanaakatsika fanemanetsika ihany no mandeha misy ao amisakotsika fatsika iangaviana mipetaka mapirasika teko ireo remanetsika no ya raha napaka an'ity ruban ity tsika dia ametraka faniriana amin'ny fanapahana an'izao ruban zao zay anamarika ny fitokanana an'ity sekoly ity. Ny teny holazaina sy ny teny mena dia hoe mpianatra retraretra zay andrato fianarana eto amin'ity EPP ity ane dia ho tafita somatsara ary ho lasa lavitra amin'ny fampianarana mba ho reharehan'ny firenena, ho reharehan'ny faritra, fa indrindra ho reharehan'ny Ambilobe a zay ny faniriana ho apetraka amin'ny fanapahana an'izao ruban zao. Ya, ny fitokanana an'ity EPP ity moa dia voarakitra ao anatin'ny takelaka zay takelaka izany a dia misoratra ary nylokona amin'ny ranombolamena zany hoe miraikitra ao anatin'ny tantara. Tsy afaka kosehana, tsy afaka hofafana fa dia mametraka sosimamy ho an'ireo ankizy sy mpianatra retraretra eto Ambilobe. Ka mivaky toy izao izany soratra atao anatin'ny takelaka izany: Repoblikan'i Madagasikara, fitiavana tanindrazana fandrosoana, sekoly fanabeazana fototra Matsabory lay dama, notokanan'i Andriamatoa Andry Rajoelina, filohan'i Repoblikan'i Madagasikara sy Andriamatoa Christian Tsay, lehiben'ny governemanta, notondramatoa Michel Saondrary Malala, ministre ny fanabeazana fototra Ambilobe fa 10 septambra 2020 sy 2000 asitsika teaka manele. Misy fatanao président, misy RVI directeur ny ndio manatiny ny andi zirny misaotra betsaka maromaroa président paranao de agnamia zay raha karaha ty ary mbola magnantena koa zay mbola tsaratsara ndraiky koa de irosatsika amin'ny visite akasara anao eka io zany le loria e le fianatra anazy loria tamin'ny ty taona tya efa nomeny président bicyclette anetsika rongo mafy zao tsika président de akatsika ambadika ato misy salany akoroa visitetsika de anakiray ato Sous-titrage Société Radio-Canada.
Kalau lagi sempat,
Bé,
Lasa o
Thank you.